Réalisez vos rêves avec Brillance, la voiture de luxe qui associe élégance et fiabilité. Soyez informés et roulez avec Brillance dans le JT. Ny soma vaolina no manolotra anao ny Le JT. Simoji manolotra anao ny Le JT. Tanazir Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endry miavaka ao amin'ny Tendancy Reality miaraka amin'ny Le JT. ABC School, l'enseignement de qualité, vous présente Le JT. Talata faha 12 ny volana novambra miarabantsika rehetra tonga soa atao anatin'ny Le JT. Miarabanareo ihany koa miaraba Liza Tahina ary manasanao izay anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoa sika andray vahiny avy lavitra sy hafakely tokoa hitanao izay afaka fotoana fohy. Tapany voalohany aloha no resantsika ny actu. Mahakasika indrindra ny fiainana eto Andrenivohitra mampitarainana ny rehetra ny mikasika ny fitohanan'ny fiarakodia tato ato. Tsy maraka ny hamaroan'ny fiara miasa isan'andro sy mivezivezy eto Antananarivo intsony ny foto-drafitrasa izay misy ankehitriny dia ny lalana izany. Raha ny fanazavana nomen'ny polisy dia efa mahery ny iray hetsy ireo fiara mifamezivezy raha hoeto Andrenivohitra fotsiny izany ary 80 hatramin'ny 70 isan'andro eo ireo fiara izay mahazo laharana eny anivon'ny centre d'immatriculation ety Ambohida. Fanajadina. Fahasorenana no ateraky ny fitohanan'ny fiara eto Antananarivo. Ankoatra ny fahataran'ny fotoana dia efa manampitrotraka ihany koa ny hafanana. Antony tena mahatonga ny fikatsoana ny fahamaroan'ny fiara sy ny fahateren'ny arabe. Raha ny antony isan-mantsy dia 80 ka hatramin'ny 70 isan'andro ireo fiara mahazo lalana ifamezivezy. Ny infrastructure, ny zava-misy, ny lalana eto amin'ny Antananarivo ity mihitsy ny efa tsy antonona na ny fiara na ny olombelona. Ohatra ny lalana dia misy tompona andraika tandrify an'izay. Tsy maintsy lazaina tokoa raha mba misy fepetra raisina amin'ny fanadiovana ny lalana ohatra dia misy sokajin'olona izay mitsangana ho mpiaro ireo ny antokon'olona tandrify mety hiarany ny fepetra raisina ny amin'izay. Dia lavitra hafa koa zay. Koa satria efa manakaiky ny fety vanim-potoana izay manamafy ny fitohanana dia nisy ny fepetra noraisin'ny polisy pirenena toy ny fanampian'ireo polisy handrindra ny fifamoivoizana. Efa mahatratra 400 izy ireo no miparitaka amin'ireo arabe eto Antananarivo. Nampitombona isa ny polisy pirenena izay mandrindra ny fifamoivoizana io. Misy an'ireo izay avy any amin'ny école de police, toeram-pifanana polisy avy any Antsirabe izay mamarana ny fifanana eto ka manao stage eto dia narotsaka eny Andalambe. Fitohanan'ny fiara lava reny saika hita eo amin'ireo arabe eto Andrenivohitra toy ny eny amin'ny lalana mivoaka amin'ny lalam-pirenena voalohany eny Anosizato, ny lalam-pirenena fahafito eny Akadimbahoaka, ny eny amin'ny lalam-pirenena fahefatra izay mihazo any Ambohibao iny ary ny eny mahazo ihany koa. Vahaolana isan'ny angatahany polisy aingana ny amindrana ny toeram-piantsonana taxi borosy ho ivelan'ny Renivohitra. Ankoatr'izay dia nilaza ny avy ao amin'ny polisy pirenena fa fiara-mientany tsirairay ihany koa no anamaiva ity fitohanan'ny fiara ity. Fa eo amin'izay fiainana sosialy eto Antananarivo izay hatrany. Ny tsy fampin'ny fanentanana ireo olona amin'ny mahalakan-drano fa tsy lankampako azy reny no mbola mahatonga ny fioaran'ny rano matetika eto Andrenivohitra. Toy nefa ny fanentanana izay ataon'ny APIPA mba hampienana izay fioaran'ny rano izay. Na eo aza ny ezaka ataon'ny APIPA amin'ny fanadiovana ireo lakan-drano izay mirefy hatrany amin'ny 20 kilometatra iandraikitan'izy ireo manerana ny Antananarivo. Isoroana ny fioaran-drano indrindra amin'ireo faritra iva rehefa fotoam-pahavaratra dia 5 isan-jato izay fanadiovana izay ny vita.
mandavataona nefa ny fanadiovana sy fanalana ireo fako manentsina ny lakan-drano lehibe sahany Apipa toy ny lakan-drano Andriatany sy ny canal C3 ranambarany télé générale-ny Apipa androany. Ny olana raha ny fanazavany ity farany ihany dia ny tsy fahampiny ny fanentanan'ireo olona tsy anary ny fakony sy ny malotony amin'ireny lakan-drano ireny. Efatra amin'ny janvier nakaty no efa nanao an'izay asa zay zahay. Dia nisy ny any ny asa le fanalana ny fako dia nisy koa ny asa zay nanaovana ny curage. Efa vita zany, efa vita ny apahany betsaka. Zany hoe nisy ireo atao hoe point critique, point noir zany dia reny vonjena dia efa vita izy zany amin'izao fotoana izao. Zay mihitsy tena tsy maharitra mihitsy tompoko satria natao anarin-drano le canal fa tsy atao anariana fako dia manadisa eo dia madio be mihitsy eo. Ny 2 andro telandro herinandro araky ny lazainy teo dia efa feno fako indray eo. Zay nefa tsy mikeritsoka an'izao fa manala foana zay tena mariny zany. Mba hiatrehana ny fotoam-pavaratra amin'ity taona 424 ity moa dia hizara roa mazava tsara ny paikady no volavolain'ny Apipa. Ho an'ny foiezaka dia mitoy ny fanalana sy fanesorana ny fako amin'ireo lakan-drano ary ho an'ny lavitrezaka kosa indray dia misy ny fanamboarana fanarin-drano ao Bevomanga, ao Mahitsy, fotodrafitrasa izay mariana fa mitentina 200 tapitrisa ariary. Lafy ny fahasalamana indray kosa mandidina ny 700 hatramin'ny 500 isan-jato ny isan'ireo marary miditra ny amin'ny hôpitaly Befelantanana. Izany dia vokatry ny fiakaran'ny tosidra sy ny fahatapahana lalandra avokoa. Araka ny fanazavan'ny mpitsabo dia tsy mifidy salan-taona ny fiakaran'ny tosidra fa mety hovoany avokoa na zaza azy. Tranga izay efa niseho tetsy amin'ny HJRB. Noho ny tsy fahatombanany ny taovan'ilay zazakely vao 3 taona monja mantsy dia hiaran'izay fiakaran'ny tosidra izay ilay zaza. Mba ho fampahafantarana bebe kokoa mahakasika ny tosidra avo sy ny fisorohana izany dia nisy ny varavarana misokatra izay karakarain'ny hôpitaly Befelantanana ny zoma fa 14 sy ny sabotsy fa 15 ny volana novambra izao. Ankoatr'izay dia isy ihany koa ny fitiliana sy fizahana faobe maimaim-pona atao eny an-toerana ho arahantsika izao ny fanampy ny fanazavana. Koatran'le fampisehoana ireo karazana fitsaboana izay misy eto Befelantanana raha lazainy Andriamato tale teo dia samy hanao fitiliana sy fizahana faobe zany ireo karazana service misy eto. Tanisa vitsivitsy angamba raha tsy tena fa tsy eo amin'ny resaka fitsaboana momba ny zaza zany hijery tsy fampitsakafo izy ny ao amin'ny zareo mpitsabo momba ny foa sy ny tosidra hijery ny anao fitiliana zany momba ny tosidra avo ny ao amin'ny diabeta hijery ny ireo olona anao fitiliana ireo olona mitondra ny diabeta zany ao koa ny fitiliana sy fizahana ny aretin'ny vanitolana zany anisan'izany ny godro izay ho ataon'ny zareo manampahaizana momba ny fitsaboana ny vanitolana. Fa manomboka kosa ny fanondrana ny Madagasikara ny vokatra letchi. Mbola ireo tsena Europeana ihany aloha hatreto no andefasana ireo vokatra ireo efa miamtombo anefa ny fifananana ary efa misy ny firenena Afrikana hafa manondrana letchi any Europa ka mila mitady tsenam-barotra hafa i Madagasikara. Ilaina ihany koa ny manatsara ny kalitaon'ny vokatra amin'ny fambolena fototra letchi vaovao. Tamin'ny alahady lasa teo no niainga ny vokatra letchi voalohany naondra Madagasikara makany ivelany ary androany no nisy niainga indray manodidina ny 500 taona avy ireo letchi ireo ary notaterina tamin'ny fiaramanidina raha fanazavany ny ministra mivarotra. Letchi matsaka alohan'ny fitaom-pehotazana ireto nalefa ireto. Hatreto aloha dia mahafeno ny fepetra takin'ny tsena Europeana ireto voankazo ireto na dia kely noho ny tamin'ny taondasa aza ny abeny noho ny tsy fampiniorana. Manodidina nefa 100 taona ny letchi aondrana amin'ny alalan'ny fiaramanidina raha ny amin'ny alalan'ny sambo indray dia mety amin'ny tapatapaky ity volana ity no anainga ny andiany voalohany raha nitatitra azo amin'ny ministera avy amin'ny voamera teknika manapaka ny daty anaovana ny fihotazana. Araky ny tatitra ionay satria ao anatin'izay ihany koa ny ministère du commerce tatitra ionay dia entre 16 novembre et 18 novembre eo zany daty ahafahantsika manorana voalohany. Raha ny vinavina amin'ity taona ity dia eo amin'ny ataontsika eo amin'ny 18 000 tonnes eo. Tsara ho fantatsika tamin'ny taona tsika nanorana teo amin'ny 17 300 teo. Tratra zay.
Mbola voalohany aloha Madagasikara raha ny fanondranana litchi amin'ny vanim-potoana ny farantaona tahaka izao na dia efa mamboly sy manondrana aza i Mozambika sy Afrika Atsimo. Ankoatra ny fanatsarana ny vokatra amin'ny fanavaozana ny fototry ny litchi dia mila mitady lalam-barotra hafa i Madagasikara. 7 alina taona eo ny vokatra litchi eto Madagasikara. Tsy ampy ny ampahatelony anefa no alefa any Eropa. Ka ho andefasana vokatra litchi amin'ny vondrona misy amin'ny Madagasikara ty Afrika manomboka amin'ny taona ho avy. Tsara ho mariana ihany fa tsy hoe resa be fotsiny na politika fotsiny ny dirantsika amina vondrona SADC na COMESA fa surtout zava-dehibe ho antsika malagasy ho an'ireo mpanondrana entana amin'ny litchi zao dia ahafahantsika manomboka amin'ny herintaona amin'ity somary karakelitsika fa amin'ny herintaona dia afaka manondrana antsika any amin'ireo vondrona afrikanina reo toy ny la SADC na COMESA ny Afrique du Sud any Zambie any amin'ireo tena misy au moins raha ny mponina amin'ireo pays africain reo sy akaiky kely atsika ary ahafahantsika manondrana ny litchi na manondrana zavatra hafa. Andrasana izany izay ho vokatry ny fandefasana litchi any amin'ireo firenena afrikanina miara-miasa amin'ny Madagasikara amin'ireo vondrona ireo. Fa ivadika kely ao anatin'ny resaka tontolo iainana ndraiky koa isika. Efa tonga ohatsaranana ankehitriny ireo fitaovana fanadiovana ny ranomasina sy ny morontsiraka raha sendra misy ny fahaverezan'ny solika amin'ny ranomasina ty amin'ny fahadranomasina Madagasikara zany. Iny faritra avaratr'indry no tena fivezivezan'ny sambo na mpitatitra solika izany na mpitatitra entana ka izay no nametrahana ireto fitaovana ireto any amin'io fitoeran'io. Ankoatr'izay dia efa lany teny amin'ny firan-kevitry ny gouvernemanta ny volavolan-dalàna mifehy ny fahaverezan'ny solika amin'ny sambo mpitatitra entana na olona ka mandoto ranomasina. Alefa eny amin'ny anteny meram-pirenena olana iny volavolan-dalàna io azony olon-tsotra na vondrom-bahoaka ny tsinjaram-pahefana atao amin'izay zany ny mangataka onitra rehefa misy ny solika very amin'ny ranomasina sy ny morontsiraka any amin'izy ireo. Ny ankoa ny resantsika indray ny mikasika ny fahasalamana toy ny isan-kerinandro ao anatin'ny fampahafantarana ny vokatra amin'izy ireo dia miezaka mitety an'ireo tobi-pahasalamana hatrany ny orinasa Netter isan'andalovan'izy ireo nanaovan'izy ireo fanentanana an'izarany maimaim-poana ny couche Giz Dry Comfort ao andranony maraina tetsy amin'ny sampanasa ara-pahasalamana sy ara-tsosialy ny orinasa Jirama Antanimena. Fotoana izay nanehoan'izy ireo ny atsara ny vokatra avy amin'ny couche Giz Dry Comfort araka izao fanampy mpanazavany ny tompona andraikitra izao. Amin'ny animation ataonay dia misy ny fizarana couche maimaim-poana dia ny flyers izay misy coupon de réduction. Ity couche ity efa hitantsika eny amin'ny grande surface dia ny coupon de réduction manakaiky 30 novembre izay hiteny amin'ny Shopli en dessous itokina Analakely Golden Rama Essor Astonki Analakely eny ihany manakaiky ity coupon ity. Ny mampiavaka an'ity couche ity amin'ny couche rehetra dia noho izy misy 4 épaisseurs ao aminy izay vita amin'ny coton naturel dia misy bande élastique izay tsy atahorana hoe hidéborde am-loto na koa hoe dia mitana tsara ny loto sy mba tsy atahorana hoe hidéborde am-loto ao aminy. Fa eo amin'ny tontolo ny asa fanaovan-gazety indray kosa mikasika hatrany ilay fifidianana izay filohan'ny olafitra. Namerina nanamarina ny voka-pifidiana ny olafitry ny mpanao gazety sy ny voamera misahana izany ka anisan'ny candidat nahazo vato be indrindra i Hervé Rakotojanany sy Gérard Rakotondrainy. Izy mirahalahy ireo zany sy no hiatrika indray ny fifidianana fiodinana faharoa ny asabotsy 15 ny volana novambra izao. Mba tsy hisian'ny modely ratsy eo amin'ny lafiny asa fanaovan-gazety, nanapa-kevitra ny sa ijoro amoaka ny marina ary miaiky fa nisy fifandosoana teo amin'ny fanisam-bato ny fifidianana olafitry ny mpanao gazety natao ny asabotsy teo ny voamera misahana izany. Hatry ny misasak'alina mbola ny fampidinika ny tokony ho atao ny mpikambana teo anivon'ny voamera no ny asarotry ny asa izay nosahan'izy ireo. Mbola mafisina pahy be maso ho retany ren-danitra amin'ny alalanareo namana mpanao gazety miaiky ny fisian'ny fahadisoana tao anatin'ny fikirakirana ny vokatry ny fifidianana avy any amin'ny faritra izay ka nahatonga ny fahalatsahany ny birao fandatsaham-bato sasany tao anatin'ny totaly farany izay nampahafantarina teto amintsika rehetra omaly. Rehefa avy nanome fanampanazavana ny solitena ny voamera
tena voaka ny voka-pifidianana ka mitarika amin'ny isa 770 Hervé Rakoto zanany. Mitana ny larana faharoa i Gérard Rakotony Rainy amin'ny isam-bato 770. Manaraka azy eo i Lamtahiry manana vato 370. Efatra amin'ny 500 kosa ny isam-bato azon'ny Soava Andriamartafika izay mametraka azy eo amin'ny larana faha-efatra ary Joël Ralaivohita izay nahazo vato 430. No amafisin'ny mpitondra tenin'ny Vomera fa nomena andraikitra izy ireo ka tsy vatom-pitokisana noho izany vonina anohitra ny asa saingy tsy mibodo toerana kosa raha toa ka tsarain'ny rehetra fa tsy mendrika ametra-pitokisana intsony izy ireo. Nisy tamin'ireo mpikambana mandrafitra ny Vomera nefa no nametra-pialana avy hatrany toa ny Mathieu Ramasiarosolo sy Andry Rakoto. Ramasiarosolo tena avy amin'ny AGE, Association des journalistes environnemental, dia za mametra-pialana satria matsiaro tena fa tsy mety ny natao. Na somary mbola misavorivory kely aza ny toetra rà, tazomin'ny Vomera ho amin'ny asabotsy 15 Novambra ho avy izao ihany ny fihodinana faharoa amin'ny fifidianana izay ho filohan'ny lavitry ny mpanao gazety eto Madagasikara. Ny alakamisy alina ho avy izao kosa no hifarana ny fampelezan-kevitra ho amin'izay fifidianana fihodinana faharoa izay. Dia mikasika izay fifidianana izay ihany koa no hoentsika hiresaka ny vaovao politika. Fiarahamonina vaovao no andrasan'ny malagasy ko ilaina ny fampiavana am-pirenena hoy ny VPMAM ny ampanjaka ary ny tangalamena ny filohan'ny repoblika no iverin'izy ireo fa afaka mandrindra ny fanatanterahana izany amin'ny maray aman-dreny azy eto amin'ny firenena. Tokony hirosona amin'izay ny fampiavana am-pirenena hoy ny vondrin'ny mpanohatra manaraka ny ara-dalàna satria efa 12 taona lasa izay no niresahana izany atao hoe fampiavana am-pirenena izany teto Madagasikara. Apetraka amin'ny filoha Razonarmampianina kosa ny fandrindrana ny fanatanterahana io fampiavana am-pirenena io amin'ny maharay aman-dreny azy eto amin'ny firenena. Ty taona 2024 ty dia nilaza ny filoha amperinasa ankehitriny ny filoha Hery Razonarmampianina hoe ho atao ny fampiavana am-pirenena. Tsy maintsy atao io izy satria io no antoky ny fampandrosoana. Hoy izahay ato amin'ny VPMAM na ny vondron'ny mpanohitra manaraka ny ara-dalàna hoe ny fihavanana malagasy dia sarobidy sady tsy azo amidy no tsy azo atakalo. Noho zany dia manoana tanteraka an'izany faniriana an'izany fahavononan'ny filoha Hery Razonarmampianina zany izahay ato amin'ny VPMAM. Maro ny vondrona samihafa nanao ny ainy tsy ho zavatra mba hisiany ny fampiavana am-pirenena toy ny FFKM sy ny FFM saingy matsapy ity vondrony ity fa mbola marisarisa ny fanatanterahana izany. Tapa-kevitra ary ny VPMAM fa hitodika amin'ny ray aman-dreny tangalamena sy ampanjaka mba hanome vahaolana atongavana amin'izay fampiavana am-pirenena izay. Ka eto zahay tangalamena dia miaso isika vahoaka amin'isika fampiavana io. Zahay mahely io ary miaso koa zahay mpitondra fanjakana. Izay moa dia miara-miasa fanjakana na izy na izy mpitondra fanjakana tonga eo dia raha ny miasa fihavana fomban-drazana zany isika malagasy. Fa tsy fantatro lavelagny agny izany fihavanantsika tsy malagasy ity zany na agny ambany davonkazo agny fa isika gasy ihany mahavaolana ity fihavanantsika ty. Ho fampahafantarana ny rehetra mikasika ny endriky ny fampiavana am-pirenena vinavinain'ny vondron'ny mpanohatra manaraka ny ara-dalàna sy ny tangalamena. Isy ny famelabelan-kevitra ho tanterahan'izy ireo eto Antananarivo ny alakamisy 13 Novambra ho avy izao. Iny ihany koa no iresantsika ny vaovao avy any ivelany. Androany no tanterahina saika manerana ireo firenena ao Europa ny fahatsiarovana ny tsara ny ady lehibe voalohany izay izy nanomboka tamin'ny taona 1470 ary ny farana tamin'ny 1770. Nanamarika izany ny firenena rehetra anisan'izany ny izay hojerentsika ny tao Frantsa.
nanomboka androany ny fotoana manokana natao hatsiarovana ny fahataperan'ny ady lehibe voalohany izay nanomboka tamin'ny taona 2017 ary tapitra tamin'ny 2017 tao Frantsa teo amin'ny Champs-Élysées ary teo amin'ny tsangambaton'ny Georges Clemenceau izay loharano ny avian'ny fandresena raha ho an'ny Frantsa no nametrahan'ny filoham-pirenena frantsay ny fehezam-boninkazo mariky ny fahatsiarovana. Tsy adino ihany koa ny namelona indray ny afo tsy mety maty teo anoloan'ny fasan'ny miaramila tsy fantatra anarana. Io tolakandro dia niazo an'i Nord-Pas-de-Calais François Hollande tokana ny toerana tao Notre-Dame de Lorette izay natokana hatsiarovana miaramila 7 alina sy 10 mihetsy nandray anjara ka lavo nandritra ny ady lehibe voalohany. Tsy tany Frantsa ihany fa saika manerana ny Europa sy toerana hafa ihany koa no nanaovana ny fahatsiarovana. Ohatra tamin'izany ny tao Belzika, tao Chypre raha ny marimarina kokoa, toerana izay anisan'ny sehoan'ny ady lehibe. Teo amin'ny Porte de Menin no niondrika teo anoloan'ny tsangambato natokana ho an'ireo ady miisa 3 niseho tao Belzika nandritra ny vanim-potoana 1770 sy 1770 ireo tompon'andraikitra tany an-toerana. Ary dia iny ihany koa no antsika hiatso kely